Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Tahotra ny ho afa-baraka. Tantara nosoratan'i Ravorombato Onilanto Arimamy. Ho velomin'i. Ny Volatiana Rajoelisoa. Sofaniry. Falimanana. Aina Ranaivojaona. Ary Riambola Mitia. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Nana tontosa maningotra. Tahotra ny ho afa-baraka. Sendra an'izay lehilahy tsy matahotra an'Andriamanitra. Sahany tokoa izao no milaza fa tsy zanany no ato an-kiboko. Ary mbola nampiany koa ary hoe raha mbola tianao ny hiaraka amiko dia esory io zaza io. Sahy no miteny fa mampirafy azy aho. Ah! Inona no ataoko e? Hum! Ny zanako kosa aloha tsy halako izany e! Ary tsy ho vonoiko na hiodin-kavia izy na hiodin-kavanana. Hum! Dia, dia iza anefa no hiara-miala amiko ny zanako? Tsy hanan-dray izany ny zanako! Ah! Hery efa vonona sy sahy nilaza fa tsy any am-bady aho. Vaky ny lohako. Inona no ataoko e? Fa inona ity mampiasa saina mafy an'i Sety ry Hery a? Tsy fanaon'i Se mihitsy ange ny toy izao e! Vaky ry se ny lohako ry Rado a! Tena tsy nisy ohatran'ity hatramin'izay nahitako fiainana sy nanatrehako olana. Mhm. Tena sahiran-tsaina mafy aho. Tena tsy hitako intsony izay vahaolana e! Fa inona no mahazo an'i se e? Maninona anefa raha ambara amiko dia iarahana mitady izay tokony hatao e? Ny alahelo tsy ambaravana ange hono ry se zakan'ny tompony ihany e! Ka tena sarotra ange ry se ny zavatra mahazo ahy. Tena sarotra! Na sarotra manao ahoana na mafy manao ahoana. Maninona aloha raha ambara e? Raha zarain'i se amiko ange izany dia mety ho maivana farafaharatsiny e! Na dia tsy ho hita aza izay mety ho vahaolana. Sady se koa ange ry se natao handresy ny olana fa tsy natao ho resin'ny olana e! Humm. Ny mitomany angamba sisa ry se no tsy ataoko a. Nanenenako mafy ny nanambarako taminy an'izao teniko izao. Dia ahoana ihany ry Hery no atao a? Ny kiboko ange efa hiditra roa volana e. Ianao toa tsy mihevitra izay tokony hatao akory. Inona moa ry Harisoa ny isainako an'izany a? Reny a, efa nanontany anao tsara hoe tsy misy atahorana ve? Eny e! Namaly anao tokoa aho tamin'izany fa tsy misy atahorana. Saingy ny didragilinao, omeomeo lava toy ny fanaon'ny saka, adihadinonao ny nanontany. Izaho koa moa efa eto nitahotra anao satria ianao sady mamofompofona toaka tamin'io andro io no nitreritrerona tsisy ohatr'izany dia izao ny vokany. Hum, dia ailio aty amiko avokoa ny hadisoana e! Lazao fa tsy misy fahadisoanao mihitsy ny amin'izany. Aiza koa moa ny halalako na zanako io na tsy zanako e! Mety ho zanaky ny lehilahinao hafa tany io dia izaho no tadiavinao fatorana? Andray izany fahasahianao re re! Izany ko! Izany tokoa ny hoe hainao tsara ny mandaha-teny sy miaro tena rehefa avy nahavita ny sitraponao adala ianao! Hum, fa tsy hifamaly aminao ny antony hahatongavako eto fa hanontany izay hevitrao farany aho mora hanapahako hevitra. Hum, ny hevitro no tianao ho fantatra? Hum. Esory io zaza io. Maninona? Tsy mila an'io ary eto amin'ity tany ity aho. Ary raha mbola tianao ny hifanatri-tava amiko dia tanterao izay lazaiko izay. Inona tsara hoe ry Hery ity nozalazainao? Zany hoa zany. Dia sahanao ve? Esorina! Zany ny zava-misy e! Mahazaka ianao tsara an! Tsy mahataty ianao, mahazo miala. Raha toa nefa ka ny vola no olana aminao? Ndreny, ndreny misy vola 60 ariary hamitana ho azy. Raha tsy ampy an, dia antsoy aho. Laharan'ny finday moa ve tsy efa any aminao rahateo e? Tsy matahotra an'Andriamanitra raha ianao ry Hery a! Ary tsy matahotra izay atahorako. Iny, raiso any. Raiso ny volanao fa tsy ilaiko. Ary aza manantena hoe hiantso anao aho. Ary tandremo sao mandona any am-baravarako any koa a! Iarisoa! Iarisoa! Miverena aloha e! Izany hoe raha azoko tsara izany dia mampirafy se ty e! Ehe, tena marina izany voalazan'i se izany. Ary dia tsy hitako izay hevitra. Tena izay ange no mahavaky ny lohako e! Hum! Nefa ange ry se Voahangy raha tsy diso aho araka ny fitantaran'i se dia efa mitoe-jaza ho roa volana ihany koa izao e! Ka izany ange ry se no mahatonga ahy hiteny hoe olana tsy zakan'ny saiko intsony e! Olana tena goavana. I Harisoa tsy fantatr'i Dada sy Neny. Ary izay sy ny fianakaviana roa tonta, fianakavian'i Voahangy io, efa eo am-panomankomanana ny fanatanterahana ny mariazy satria hono ho hita ihany ny kibon'i Voahangy. Inona ry se ry Rado no tokony ataoko a? Dia ahoana re ry se ity izany e? Fa toa an'iza moa izany ilay Harisoa lazain'i se ity e? Ary ahoana no fankalalanareo? Any izy any ry se a! Tovovavy tsotra, tsy be teny. Rehefa misy zavatra tsy mahafaly azy dia ny masony no apitrapitrany dia mihodina izy. Izany a? Mhm. Tsara tarehy aloha izy e! Teny am-panaovana fanazaran-tena vao maraina no nifankahitanay. Ary ndry izany mandeha irery an! Ary ianao koa nge mandeha irery e! Moa tsy mitovy izany tsika? Eny e! Ko maninona ary raha miara-mamindra e? Nga moa tsy efa miara-mihazakazaka sy mamindra izao ny tongotsika ka! Ary ianao nga efa mpakaty foana sa vao anio mihitsy? Toa vao androany aho mantsy no nahatazana anao ko! Aiza koa! Ianao aza tazako foana ko! Zany a! Ary ianao zany manara-maso a! Humm! Tsy hoe manara-maso fa za tovovavy mandeha irery dia raha sanatria misy loza mety hanjo ahy dia fantatro avy hatrany ny olona mety handosirako sy mety hamonjy ahy. Dry, olona maro be ireo ko iza no sahy hanao anao an'izany aty e? Ko raha za ary izao no olon-dratsy dia ahoana ka? Ianao manao an'izany fa Ny ratsy ange tsy kely lalana e! Sady ny toa anao izao koa ve hahavita an'izany? Ary nga aloha ianao tsy mba manana namana no mandeha irery e? Tsy manana. Izany? Ary ianao manana namana sa? Hum, tsy manana toa anao koa ka. Saingy ilaiko ny fanazaran-tena isa-maraina. Hum, dia toa izany koa ako. I Hery aloha ny anarako e. Fa iza kosa no mba iantsoana anao? Eh, i Harisoa. I Harisoa. Faly mahafantatra anao. Fa hono hoa e. Mhm. Tsika izany mety hihaona ety foana e? Arakaraka ka. Satria indraindray aho mandeha, indraindray aho tsy mandeha. Raha ny tena marina, arakaraky ny fandaharam-potoanako ihany io ko. Nefa mahafinaritra anie raha tsika sy ianao no miara-mihazakazaka foana e. Mhm. Amin'izay sady very ny tahotra no tsy mangina ihany koa. Marina izany. Fa tsy hifankahita eny ihany ve tsika e? Aleo ny fotoana ny hamaritra ny fiarahantsika mihazakazaka. Tena mahay miteny ianao a! Fa mba azonao omena àry ve ny laharan'ny findainao aloha e? Dia mba anontaniako ianao ny hariva alohan'ny maraina hoe andeha sa tsy andeha? Mampiomehy ahy koa ianao ity ka! Fa ahoana ka? Dia isan-kariva isan-kariva izany ianao hiantso ahy ihany? Raha sitrakao, maninona moa e? Ah, tsy manana finday aho fa aleo aho ny fotoana namaritra ny fihaonantsika sy ny fiarahantsika mihazakazaka. Aiza ary ianao no mipetraka dia alaiko e? Hum. Ohatry. Rehefa te hahita ahy ianao a, Mhm. ary raha te hiara-hazakazaka tsika, dia tongava ety isa-maraina. Dia raha tonga aho, ianao kosa tsy tamy dia ahoana? Nahoana ary no tsy manana fanantenana toy izany e? Ianao ange raha tsy tonga aho tsy very fotoana no tsy maty antoka e! Ataoko ianao mahavita mihazakazaka ara-dalàna. Samy miova izany raha tsy eo aho. Eny e, aleo ary ekena e. Dia manantena ny fahatongavanao aho izany a! Ah, zay aloha fa nefa maninona moa raha ateriko ianao e a? Mhm. Mandehana tonga dia mandeha fa za mbola misy ataoko vao hody. Mandra-pihaona indray ary e. Nanomboka teo dia niaraka izay. Mhm. Nihaona izay ny ampitso. Ary dia toy izany foana ny fihaonanay. Lasa tsy fotoana fiarahana mihazakazaka intsony fa lasa fotoana ifampizarana fitia ihany koa e. Dia hono ary se, Mhm. taorian'io resaka nifanaovanareo farany io, mbola nihaona ve nareo sa tsy nihaona intsony e? Humm, tsy nihaona intsony. Antsoiko izy tsy mamaly. Andehanako any an-tranony satria efa fantatry ny reniny, milaza fa tsy ao foana. Tena inoako ry se fa mandositra ahy ilay zanak'olona. Izany an? Dia mbola tsy fantatry ny reniny izany hoe mitoe-jaza ity zanany ity e? Ary nisaraka ianareo? Izany rehetra izany dia tsy fantatro ry se a! Ny olako izao an, tena manenjika ahy ny eritreritro. Manontany ny tenako aho hoe nankaiza izy? Nanahoana ny aminy? Tena sarotra tokoa aloha ny olan'i se e! Ny olona miaraka amin'i se anankiroa, samy mitoe-jaza. Ny an'i Voahangy vita ihany fa ny an'i Harisoa lazain'i se ahoana? Raha mba ny iray ihany moa mitoe-jaza mivaha ho azy ny olana fa. Ka zany nge ry se no tena mahavaky ny lohako e! Humm, tena manaonao foana mihitsy se ty ry Hery ka! Ny hany torohevitra ataoko amin'i se aloha anio an, dia mandehana aloha se mody maka aina tsara. Se ihany no mahita vahaolana ho an'i se amin'izany. Na se hisaina ny mariazinareo sy Voahangy ka hanadino tanteraka an'i Harisoa. Na se manao ny mifanohitra amin'izany e! Dia hiaraka handositra amin'i Harisoa. An'se ny fanapahan-kevitra farany e! I Harisoa a! Mifohaza amin'izay f'efa atoandro ange ny andro e! Nga ianao tsy handeha hiasa? Tsy hiasa ry Neny anio fa tena marary ahy mafy izany lohako izany a! Ny tenako manontolo koa. Koa maninona anaka raha manantona dokotera? Na aleo ary antsoiko i Andry haka dokotera ho aty an-trano hijery anao e! Humm, ok izao ry Neny a! Tsy dia hoe marary be tsy zakako ange fa mbola azo efiana ihany e! Ka hoentiko aty ary ve ny sakafonao sa hampanateriko an'i Andry e? Humm, tena tsy hahahinana mihitsy aho angamba ry Neny fa misaotra. Ok izao mihitsy ka! Dia vao mainka izany hihombo ny aretinao ko! Sady tsy mety angalana dokotera ianao no tsy mety hinan-kanina koa. Ha, f'inona no mahazo anao ity e? Fa hono ary Neny? Ahoana izay anaka? Oviana ry Neny i Hery no nandalo taty amintsika farany? Humm, angamba tamin'iny herinandro iny e. Tsy teto ianao mantsy tamin'izany. Fa hono tokoa anaka? Misy olana angaha eo aminao sy Hery ka zany no mankarary anao? Nisaraka ange izay ry Neny e! Maninona? Ary tsy afaky ny hiaraka intsony. Dia izany no mankarary anao? Inona araka no rarahianao an'izany a? Ianao angaha kilemaina sa boka ka matahotra ny ho very anjara? Tovovavy tsara tarehy toy io ianao ka maka hitena amin'izay lehilahy anankiray? Atanjao ny saina dia ankino amin'Andriamanitra ny fiainana re a! Matoa nareo nisaraka dia tsy anjaranareo izany ny hiaraka. Ka tsy izany ange ry Neny fa. Tsy nisy fa e! Nitsangana ianao teo. Dia amboary re ny endrikao a! Jereo nge ny haratsinao e! Ferinaina amin'ny zavatra kely tsy misy dikany raha ianao. Humm. Sao kosa ary nanaonao foana tany ianao ka izay no mampiferin'aina anao e! Izany ihany koa no mampiady ny sainao? Iarisoa a! Lazao ahy izay marina mahazo anao. Neny a! Mitoe-jaza ange aho e! An! Inona re ity loza henoko e! F'inona no tena azo anao ry Harisoa a! Nahoana no tena anaonao foana? Hum! Tia andrakandrana loatra mantsy! Tsy efa nananatra anao ve aho e? Ka tsy fidiny ange ry Neny e! Za koa aza mba voatery. Voatery ahoana e? Ary tsy fidiny ahoana? Fa angaha ianao zazakely ka manaiky ny aolany? Tsy naolany akory ary Neny fa somary mamimamy izy dia nanaiky aho. Nanaiky aho raha tsy vintana sitrapony sady za rahateo koa natahotra azy. Hum! Dia izao ny vokany. Dia ahoana hozy izy? Efa mba nolazainao azy ve ny zava-mitranga? Efa nolazaiko azy ry Neny fa ny valinteny nomeny ahy dia hoe esoriny fa tsy zanany no entiko. Esorina? Hum! Ataoko mahalala ahy iny. Raha mbola te ho zanako ianao ry Harisoa a, tsy mila olona mpamono olona aho. Ary izao no ataovy ao an-tsainao a, tsy maintsy manambady ianao raha tsy te ho afa-baraka eo anatrehan'ny fiarahamonina sy ny fiangonana. Ka iza ange ry Neny tsy mety hanambady sy hiaraka amiko intsony raha toa ka mbola eto amiko ity zaza ity e! Ka iza no tadiavin'i Neny ho vadiko ao? Mbola kely loatra ianao ry Harisoa a! Olona tsy tia taranaka toy izany ko hanaiky hampiakatra anao ho vady? Ataony kilalao fotsiny ianao. Fa mino marimarina fa misy olon-kafa ankoatra anao miaraka aminy dia ianao ataony fanalana andro fotsiny. Matoa izy samy miteny hoe alao io zaza io. Ka inona ary izany no ataoko e? Aa! Tena marary mafy ny lohako ry Neny a! Aa! Vao dinihana ny amin'izany e! Mandidy anao ary Harisoa a! Mampitandrina anao ihany koa! Tandremo sao manaonao foana ka mieritreritra ny hanala io zaza ao an-kibonao io fa mahita ahy ianao! Aina io ary silaky ny ainao! Mandroso ry Andry fa tsy mihidy io a! Manahoana ndry? Fa nga marary ndry no mbola tsy miala ato anaty fandriana foana hatramin'izao e? Somary tsy dia manao tsaratsara ary Andry dia aleoko aloha mibongoka ato anaty fandriana ato a! Fa ndry ange mbola tsy nihinan-kanina na dia ronono iray misotro aza e! Maninona aloha raha mba misotro ronono na farafaharatsiny ranom-boankazo? Humm, tena malaina ange ary Andry e! Ka inona ary no tadiavin-dry entina miady amin'ny aretina raha izany e? Humm, aleo mihitsy angalako ronono fa tsy mety amiko ny mahita an-dry ahy noho ny aretina eto. Marina e! Humm, izay indray Andry sy ny tsy azo ifandaharana sy tsy azo lavina. Ento ary fa ronono fotsiny ah! Ha! Zay aho dia tafaverina. Ty, ty ny ronono ry. Efa nasiako siramamy amin'ilay itiavan-dry azy mihitsy io. Misaotra ry Andry a. Tsara fanahy loatra amiko ianao. Humm, aza miteny an'izany. Nareo aza ange no tena tsara fanahy amiko e! Nampiantrano ahy sy nanaiky ny hipetrahako ato aminareo, nefa sady tsy havanareo aho no sady tsy fantatrareo hoe iza avy ireo havako. Hum, fa hono ary Andry? Hum? Nanafatra anao angaha Neny hoe handeha ho aiza? Tsy nanafatra afa-tsy ny hoe mila araha-maso i Arisoa sao dia mivoaboaka eo. Izay no nanafarany ahy. Fa ahoana ry Arisoa? Fa angaha vao sazy tsy mahazo mivoaka ndry sa areti-mifindra mahafaty no mahazo ndry e? Eii, inona koa ry Andry no areti-mifindra eo a! Ianao koa dia efa mahita tenenina ka! Gaga ako. Niera taminy aho dia tsy navelany. Ny hanina hono tsy hanina ka ny tongotro no tadiavina entina mamindra. Neny ange fantatrao ihany e! Hay! Ndry kosa izany mitady hanao handitra fotsiny ko! Marina ny azy! Ary dia ataoko ohatran'ny miandry saky ndry izany androany fa sao dia mitady hangala-pihinana a! Kei! Dia ho fatoran'i Andry aho izany? Ee, aiza kosa no dia hoe ho fatorako e! Ataoko andry maso tsara fotsiny. Olon-dehibe io ve ndry tsy hahalala an'izay mahasoa sy mahafaty e! Hum, fa aleo ilaozako ndry aloha fa za handeha hiantsena. Mandehana ary e! Dia mba hitondray voasary ange ary Andry a! Hay! Ory! Fa hatramin'ny oviana indray ndry no mihinana voasary e? Fa nga manaizana? Hum! Mba te hihinana fotsiny re a! Hay! Dia aza elana ianao a! Any am-birao any aho no handeha. Mitonatonana toy ny vehivavy lehibe tsy mahalala fomba aho mantsy raha toa ka any an-tranony avy hatrany no hivantana. Ny tranony koa tsy hitako rahateo. Mba hafahafa tokoa ange izany e! Enim-bolana no niarahan'izy roa nefa araka ny nambaran'i Harisoa dia mbola tsy nety niery tany an-tranony izy na dia indray mandingana aza. Eny e! Asa na ny tenako angamba no tsy maharaka ny fiainan'ny tanora ankehitriny. Tia ito fa tonga. Mandroso ianao madama. Inona no azo anampiana anao izay e? Manahoana ianao anaka? Mba hitady kely an'i Andriamatoa Hery e! Mba ao ihany ve izay e? Ah, eny tompoko. Hay. Ao izy fa miandry kely fotsiny ianao an. Mbola misy olona mantsy eo alohanao ko. Ah, ity eny fa nivoaka. Mahazo mandroso ianao madama. Neny, fa misy inona no tonga tampoka aty amin'ny birao ianao? Fa angaha tena maika be no dia tsy nahavita niantso akory e? Manahoana aloha ianao anaka? Azafady ry Neny a! Manahoana Neny? Dia mipetrapetraha aloha e! Miala tsiny fa tena taitra mafy aho amin'ny fahatongavanao ko! Fa misy manjo an'i Harisoa angaha ry Neny a? Hum! Tena hendratra tokoa ny fahitako anao izany a! F'inona no antony mahataitra anao anaka no dia niova tampoka ny endrikao nahita ahy? Aa! Tsy fombanao mihitsy nge ry Neny ny mankaty amin'ny biraoko e! I Harisoa matetika no mankaty. Fa maninona raha mba nantsoina dia tany an-trano tsika no niresaka fa tsy nisahirirana nankaty ianao na farafaharatsiny tany an-toeran-kafa ohatra e! Ka aty amin'ny birao anao no tiako resahana ko! Hay! Ka hono hoa! Mba afaka miresaka aminao ve aho sa voatery tsy maintsy maka fotoana vao afaka mihaona aminao? Soa mantsy manelingelina amin'ny asanao! Aiza akory neny no te hanelingelina ahy ianao a! Tsy voatery maka fotoana izany koa nge ianao e! Koa efa tonga eto ary ianao dia eto ny resaka aoko! Misaotra anao aloha nanaiky nihaino ahy sahady e! Tonga dia basy aty fitiavana ny ahy ry Hery a! Eny tompoko! Tsy afeniko fa avy dia arangaranga! Tsy hanontany anao intsony izay nataonao aho fa zao! Inona moa ry Hery no dia nandrisika anao hanana saina sy hanery an'i Harisoa hanala izay zaza entiny? Nefa nirahanareo nanao izany vao nisy? Ka tsy tsy izany ange ry Neny fa. Ajanony aloha ny fahanao rehefa hiresaka amiko e! Angaha tsy atokisanao fa zanakao no entiny no dia sahinao ny manery azy hanao izay zava-mamoafady izany? Inona no tsy maharisika anao haka azy ho vady fa ny hanala ny zaza no maharesy lahatra anao? Ka tena tsy mety ry Neny a! Inona no tsy mety e? Tsy izany ange hoa ry Neny fa. Aza asiana fa hoa! Hono hoa ry Hery. Ie. Misy olon-kafa miaraka aminao angaha? Nahoana no dia i Harisoa zanako no nataonao kilalao fotsiny? Dia nanaparanao ny sitraponao rehefa mamo sy tsy mahazo izay ilainao ianao? Neny a, avelao aloha hanazava e. Tsy mila anao miteny intsony aho na dia indray am-bava akory aza e. Tsy ilaiko intsony ihany koa izay manononona sy miantso ahy hoe Neny. Raha tsy hoe angaha efa lasa vadin-janako ianao? Hum, tsy azoko ekena koa nefa raha ianao no vadin-janako e. Ianao aza tsy misy tahotra, tsy misy henatra akory hampanala ny zaza. Tsy vitan'izany fa mbola tsy matoky azy ianao. Aa! Moramora ihany ianao Ramatoa Rasendra fa ato amin'ny biraoko ange ianao e! Hum! Matahotra hanao afa-baraka angaha izato ianao fa hoe mpitantana orinasa lehibe nefa nahabevoka zanak'olona? Hum! Ary tsy vitan'izay fa mbola manery io tovovavy io hanala ny zaza. Izany ny tahotra ka te hanao aminy eo. Izany tokoa ny hoe te hifidy ny lohany nefa matahotra ny masony an! Mafy loatra ange izany teninao izany Ramatoa Rasendra e! Fa maninona raha izay aton-dianao avy hatrany no dia lazaina fa eo ianao no manao vava ratsy eo? Ary rehefa vita izay tianao ambara dia mahazo mandeha ianao. Ary toa izato ianao manam-pahadisoana indray no toa be vava sy mianatry ny mandroaka? Hum! Tsy mba mipitrapitra mampalahelo fa mivandravandra mampatahotra. Voalavo sasatry ny miaina angaha ka hum! Saka matory no alam-bolombava? Aa! Izay filazanao azy tsy maninona e! Teneno izay mbola tianao ambara. Fa rehefa tsy manan-kolazaina intsony ianao an, dia am-panajana lehibe no ilazako aminao hoe malalaka ny varavarana fa za mbola be asa. Ary tsarovy fa ato amin'ny biraoko aho ianao an. Ananako ny fahefana rehetra handroaka anao raha toa ianao ka miziriziry sy mbola be vava eo. Moramora kely ny vavanao ry Hery a! Izany no izy e! Zaranao aza tsy avy hatrany dia polisy no nentiko teto haka anao fa mbola ny tenako irery. Amin'izay afaka tsara ny barakanao. Mba fantatrao moa? Enao afaka mikopakopa-kelatra fa zay mianaka afa-baraka tanteraka! Saingy tsy nitondra polisy aho ary tsy hanao an'izany. Tsy noho enao no nanaovako izany fa noho i Harisoa zanako izay mitondra rano. Ka sao hisy fahavoazana raha mandre ny mahazo anao. Tsy fantatro mantsy izay mbola fitiavany enao any. Ko lazao ary izay tianao ambara fa ela loatra e! Aza laozana be safary eo. Sao mihevitra ianao Andriamatoa Hery fa hoe. Ny antony ahatongavako eto dia hiangavy anao hoe alaivo vady ny zanako fa afa-baraka izay. Safidinao izany ary anjaranao ny mahalala ny andraikitra tokony horaisinao. Ny anton-diako? Mampitandrina anao aho fa raha misy mahazo an'iny zanako iny dia tsy miala aminao aho. Ary tsy ilaiko intsony ianao manantona azy na mitaditady azy any an-trano. Azonao tsara izany? Ary raiketo tsara ao anatin'io diary tsara tarehy anao io fa raha misy mivoana izay voalazako izay dia mifampitady amiko ianao. Fa iza ry se iny ramatoa iny? Tsia, ramatoa mitonatonana. Ramatoa tena mivadika ondana e! Ary koa mivadika atidoha. Fa inona daholo ry se no mahatonga an'i se hiteny an'izany rehetra izany a? Iny ry se no maman'i Harisoa e! A? Eny oa! Maman'i Harisoa? Iny mihitsy izy iny. Dia inona ny antony hatongavany aty amin'i se ka? Ampitandrina hono e! Raha maninomaninona hono ny zanany dia tsy miala amiko hono izy. Fa inona no mahatonga azy hiteny an'izany? Fa ireny zava-niseho rehetra fantatr'izay rehetra ireny e! Angamba voan'ny adikady natao i Harisoa dia nitroatra ramatoa ka tonga naka aty amin'ny birao mihitsy. Dia mba tsy niezaka ny nandamina akory ve se farafaharatsiny nanao izay tsy hitaran'ny resaka? Izy ary anie ry se ka tena tsy misy andaharana mihitsy e! Inona ny azoko atao eo? Ah! Hum. Dia ho raharaha ny an'se izany ko. Fa ahoana? Olana miampy olana. Dia inona ny hevitra ataon'se amin'izany? Inona moa se ny azoko atao eo fa dia miandry a. Miandry an'izay fidonany fotsiny sisa. Zao e. Hum. Maninona ry se raha atao izay ahitana an'i Harisoa? Hum. Dia izy no ampiresahana sy alamina ny sainy. Tambatambazana indray ry se a! Sao sanatria tokoa ange ka misy ny fahavoazany ka hoe voarohirohy tokoa se e! Eny fa na dia adin-tsaina fotsiny aza ange dia mety hahatonga ny fahavoazana ho azy e! Humm, sarotra izany ry se a! Ny fahitany azy vao mainka mampitombo ny alahelony sy ny adin-tsainy ko! Tsy hanao an'izany aho ry se na dia zanako aza no entiny any ka! Ise izany resy lahatra fa tena zanak'ise tokoa ny entin'i Harisoa any e! Zanako ry se no entiny a! Za ange no niaraka taminy voalohany e! Ary inoako fa za ihany. Eto amin'ny fahatairako fotsiny aho dia nahavoaka an'ireny teny tsy voahevitra ireny e! Ka zao ary e, hevitra manaraka indray ity sao dia mba mety. Lazao ary e! Manana ny sariny ve se? Raha manana ny sariny se dia omeo ahy. Ankoatr'izay, lazao ahy fotsiny ny toerana falehany matetika. Atoroy ahy ny tranony. Ary izaho no mandamina ny sainy rehetra e! Fa ataon'i se inona ry se ny sariny sy ny toerana falehany e? Fa inona no ataon'i se? Omeo ahy fotsiny raha misy sariny any e! Fa raha ny fanampiako an'i se ty an! Mety moa arahaba soa arahaba tsara, tsy mety efa niala nenina isika, nandroso kitay tsy nirehitra ka afaka adidy amin'ny fatana. Eny indray ary raha izay no ataon'i se fa mety e! Eny fa na dia tsy ho ambaran'i se aza izay ho ataon'i se an! Ity ny sariny, ity ny sariny misy aty. Eo e! Ah! Ary kay tena vehivavy tsara tarehy izany an! Ity moa ry se dia ampijalian'i se ny sainiko. Izay zanak'anjely marina no tsy hitako fa tena tsara tarehy. Ah! Ny zaza hoentin'izao ve ry se tsy hafatifaty kely? Eh! Ka tsy afa-manoatra ry se a! Fantatr'izay tsara ange ny toerana misy ahy e! Tsy afaka manao n'inon'inona intsony aho e! Hum, ataovy anatry ny sisa ry se ny toy izao a! Tsy mitranga ange izao raha toa ka nihaino izay tiany ny se e! Saingy entin'ny loha be an'i se sy ny toakan'i se mantsy se ka tsy mihevitra izay tokony atao. Eh! Aoka ry se izay fa tena marary ahy mihitsy izany lohako izany ka! Andao mihitsy hody e! Herisoa a! Hum? Mahita hevitra anaka ny amin'ny olanao a! Hoe ahoana ry Neny? Fantatrao tsara moa ry Harisoa ny toerana misy ahy sy ny toerana misy anao ao anatin'ny fiangonana? Hum. Ka inona ny idiran'izany amin'ny mahazo ahy? Hum. Fa angaha heverinao tsara izany tovovavy bevoka tsy manambady izany ka! Indrindra fa hoe teraka tsy manambady. Ratsy ange ny maheno izany feo izany e! Ary ianao mba olona mahalala tsara an'Andriamanitra ihany. Humm! Dia ahoana izany ireo tovovavy maro samy vimbina sy mitrotro ny zanany nefa tsy ombam-bady akory? Ireny no tadiavinao ianarana? Ireny no efa tsy lany henatra sy efa tsy miraharaha izay fahafam-baraka intsony. Angamba inoako koa fa ny ray aman-dreny aza dia tsy manana andraikitra lehibe tantana ao anatin'ny fiangonana, ka izany no nahatonga azy ireny hanaonao foana, ka dia adino teo ny haja sy ny voninahitra. Humm! Diso ange ry Neny izany voalazanao izany e! Ny heloky ny rainy tsy heloky ny zanany. Dia toy izany koa ny heloky ny zanany tsy heloky ny reniny na ny rainy. Raha ny marimarina kokoa dia na samy afa-baraka ary izy ireo, mety mba tsy fidiny ho an'ilay tovovavy ange no nahatonga iny zaza iny teto an-tany e! Ary manana ny andraikitra tantanany avokoa ny tsirairay fa tsy voatery hoe ao am-piangonana ihany. Fa rehefa afa-baraka moa dia ny adalan'ny tena no tafian-damba fa ny adalan'ny hafa kosa imehezana. Hum! Tsy fidiny ho azy ahoana ry Harisoa a! Ny sitrapo tsy voahevitra no mahatonga an'ireny zaza ireny. Tsy misaina kely akory fa variana sy sondriana amin'ny fahafinaretana sy ny hasambarana mandalo dia milaza hoe tia aho! Dia atolotra daholo izay azo atolotra. Eny fa na dia tsy ny tokony homena aza raha tsy amin'ny andro iray. Humm! Ka inona ary ny hevitra hitan'i Neny amin'ny olana mahazo ahy? Lozantsika sy Neny miady hevitra ela be eto mantsy. Ho fanavotako ny voninahitrao sy hitsinjovana ny tsy hahafa-baraka anao ry Harisoa a! Dia hoy aho hoe, maninona raha alamina dia resahana i Andry? Dia i Andry no atao vadinao sy rain-janakao? Hum! Inona tsara hoe ry Neny e? Izany ho'a! I Andry no atao vadiko? Ho rain-janako? Hum! Sao dia mba miteniteny foana ianao ry Neny a! Izay ange ka olona mifampitondra toy ny mpianadahy e! Koa maninona no avadikao ho fifampitondran'olon-droa sy fifankatiavan'olon-droa? Ah! Sao dia tsy mety izany ry Neny a! Sao dia miteniteny foana ianao? Tsy mety ahoana e! Vonona ny hiteraka tsy hanambady izany ianao? I Andry ange tadidio fa na nifampitondra toy ny mpianadahy aza nareo an! Afaka mivady satria tsy misy ifandraisany. Sady azo porofoina ihany koa ange izany e! Humm! Dia toloranao vady aho izany ry Neny? Dia i Andry koa toy izany? Humm! Taloha izany ry Neny fa tsy amin'izao fotoana izao intsony aho. Tsy hanaiky izany velively akory aho ry Neny a! Tsy mety amin'izany ny fisainako. Folo taona nitoeran'i Andry teto. Tsy nisy fotoana na dia indray mandeha aza nilazany tamiko hoe tia anao aho ry Harisoa. Ary iza no tsy mahalala fa mpianadahy izay? Moa tsy ny vavanao io no miteny isaky ny misy manontany ny mpiara-mivavaka sy ny mpiara-monina fa zanak'anadahinao avy any ambanivohitra io ka ampifamotoerinao amiko indray? Ny teny ange ry Harisoa azo ialana sy azo tsoahana rehefa misy ny porofo mazava e! Ary mora foana ny mandamina an'izany. Za miresaka amin'i Andry dia ho hita eo izay ho valin-teniny. Fitiavako anao ange izany ry Harisoa e! Humm. Ataovy izay ataonao ry Neny fa za tsy hiditra amin'izany velively na hanaiky azy izy aho. Tsy raharahako izay fahafaham-baraka any. Ny voninahitro rahateo efa nihitsana. Afaky ny hanao inona intsony moa aho? Fa firy ny tovovavy miteraka tsy manambady moa ka hitadiavam-bady? Dia ny fahafaham-barakako izany tsy rarahianao? Fantatrao moa fa diakona tsongon'olom-bolo aho ary mbola filohan'ny fikambanan'ny vehivavy ihany koa. Apetrako aiza ny voninahitro amin'izany? Asaina hosehin'ny olona sy hororany? Hay moa ry Neny izany ô! Ny voninahitrao no tena mampanahy anao mafy sy ny tena tianao arovana. Fa hono ary Neny. Mba aiza ho aiza amin'izany kosa ary ny fitiavako? Moa tsy ny fitiavana no lehibe indrindra? Ekeko ange anaka fa sarotra aminao ny hanatanteraka an'izany e! Ianareo ange tsy sarotra ny hifankatiavanareo fa mora foana e! Ianareo olona mifankazatra sy efa mifankafantatra toetra. Tsy hanolo-bato mafana anao re aho anaka. Tsia! Tsia no avaliko ny torohevitrao ry Neny a! Fa raha toa mahatahotra na ho afa-baraka ianao na ho afa-boninahitra dia aleo hangoron'entana. Tsofy rano ary Neny a! Tso-drano no angatahako aminao a! Fa raha hoe hanambady an'i Andry, tsy mety amiko. Tsia re anaka a! Tsy mahazo mivoaka eto ianao, tsy avelako handeha any mihitsy e! Mifona anaka noho ny teniko teo aho. Avia, avia izany zanako izany. Ao fa tsy hamerina izany resaka izany intsony aho an! Iarisoa? Izy ndry? Neny ange nanafatra tsara mihitsy fa tsy mahazo mivoaka hono ndry e! Hay nanafatry Neny e! Ie. Dia teneno Neny a, fa tsy zazakely hono izy hoe ka mila ambenana sao miporitsaka, na atahorana ho voan'ny loza raha mihoatra ny vavahady. Hafatra ange ny ahy ry Harisoa fa ohatran'izaho indray no tezeranao. Mpanatanteraka aho no ato. Aa. Mpanatanteraka ianao? Dia ambarao amin'i Neny ary izay nambarako anao izay. Lazao izy hoe efa olon-dehibe hono izy ka mahalala ny ataony. Farafaharasiny ary aloha mba lazao izay alehanao fa sao izy manontany ahy ka tsy hitako izay havaly azy eo a! Humm. Lazao fotsiny izy hoe lasa nivoaka any izy e! Ary aza matahotra hoe fa tsy maintsy miverina izy. Zay fa lasa aho! Fa inona ary no maha-romotra an'i Harisoa? Ary inona no mahatonga an'i Neny handrara azy tsy hivoaka ny trano? Inona ary e? Izy re lasa tsy tana. Ahoana moa ny fomba hitazomako azy? Fa inona ary ity nataonao ry Andry a? Dia tsy voasakanao ve izy? Ka ataoko ahoana ry Neny ny fisakana azy a? Olona ange iny fa tsy biby e! Hum! Olona manana ny safidiny. Raha zazakely iny a, vitako ihany ny nanambitamby azy. Saingy mifanohitra amin'izany ny teo anoloako, olon-dehibe. Aza hitako iny ka hanaonao foana any. Aiza no tany alehako? Fa ho aiza hono izy ry Andry a? Aa! Tsy nanambara izy. Izay rehetra nambarako an'i Neny teo izay ny resakay. Fa hono ary Neny? Hum. Inona daholo no anton'izao rehetra izao e? Antony ahoana no tianao ho fantatra e? Mba nentinao ohatran'ny zanaka ihany ary Neny a! Mba nitondra anao ohatran'ny reniko. Maninona no te hanafenanao ny mahory anao e? Maninona raha ambara ny olana dia iaraha-mikaroka izay mety ho vahaolana? Aa! Aza miteny an'izany ianao ry Andry a! Tsy vonona ny hanafina aminao izany izay, indrindra fa izaho. Miandry fotoana ny zava-drehetra. Eny e! Anio angamba no tsara anambarana an'izany. Ny hevitr'i Neny izany dia izaho no atao vadiny e! Satria i Hery tsy manaiky ny hampakatra azy. Humm. Izany ny hevitra narosoko azy e! Saingy hatezerana no nasetriny ahy. Haiko izay. Inona moa no ataoko anaka? Atahorako hanaonao foana any ny zanako. Tsy ratsy aloha ilay hevitr'i Neny e! Izaho efa nitia mangina an'i Herisoa ihany. Saingy tsy ampanjembaniny ilay Hery iny. Nefa ity izy efa mitoe-jaza dia ahoana? Raha tsy nitoe-jaza izany izy dia tsy nanao an'izao resaka izao tamiko velively Neny. Iarisoa, toa hitako izany adin-tsainy. Ataony ahoana tokoa moa ny fanambady ahy e? Izay nentiny ohatry ny anadahiny. I Andry, manontany anao ange aho e! Inona hoa no atao? Toa ilaozanao mandefa fisainana eto fotsiny. Ka mieritreritra ny tena havaly anao ary Neny e! Ka inona no havalinao ahy anaka? Tsy manery anao aho akory. Zao ry Neny a! Aza miresaka aminy intsony aloha ianao ny mikasika an'izany fanambadiana izany. Efa reny izany dia avelao izy haka saina sy hieritreritra. Avelao izany hiresaka aminy ary hiezaka hanodina ny lohany raha mety izy. Tsy maha-mpanantena anefa a! Dia misaotra anao ry Andry ny amin'izany mety ho fanampianao izany a! Tsy afenina aminao fa tena miasa mafy ange ny lohako e! Fa hono hoa, efa vita ve izay sakafo izay? Efa vita ry Neny a! Nefa ange i Harisoa tsy mbola tonga foana izao ko! Aa! Andao isika mianaka tonga dia hihinana e! Sary roa mba ahafahanao fotsiny ny anjarany. Andao ary e! Ein, ka nanahoana ihany ry se ny tohin'ilay fitadiavam-bahaolana ny amin'i Asia Harisoa? Efa nahita azy ihany ve se? Ah, efa nahita azy tokoa aho. Ein. Za zao vao saika hitantara ny an'i se no tonga aloha ny fanontanianako. Ein, ka nanahoana ry se ny resakareo? Tena miady saina ry se zany ratovovavy a! Ah, zany? Toy ny tsy hita tao an'ireny intsony ny fisainany, ny vatabeany fotsiny ny eo anoloan'i se fa ny sainy tsy eo intsony. Mampalahelo ry se a! Ah, ny an'i se koa be fihetseham-po ka! Maninona raha avy hatrany dia tantaraina fa tsy eo ny mampandoa tsy eo e! Ka henoy sy tsara ary ny resaka nifanaovanay e! Izany ny Harisoa voalazan'i Hery sy araka ny sary ety amiko. Fanintelony nandalovako teto. Androany aho vao nahita azy. Ary tena ohatry ny maharary ange izy izany e! Sa matory am-pitoerana? Aleo hoe atonina. Manahoana i Harisoa? Afaka mba mipetraka eto amin'ny latabatra misy anao ve aho? I Harisoa? Fa iza ianao no mahalala ny anarako? Angaha tsy anaranao io voalaza amin'ny valopy vao navoakanao avy tao anaty poketranao io ka? Han? Ary ianao izany anie tsy mahalala fomba e! Fa ahoana hoe no atao? Afaka mipetraka eto ve hoa za sa mbola misy olona hafa andrasanao? Mahazo mipetraka ianao ka. Tsy misy olona andrasako izany koa fa za aza efa handeha. Ah, handeha? Ianao mihitsy nefa izao no antony nanatonako tetiko hiresaka aminao. Tsy izany fa nahita anao irery aho dia za koa mba irery dia nanantona e! Hiresaka? Za ange ka tena mbola maika e! Tsy aleo manaraka? Sao dia ny fahatongavako mihitsy kosa ary no nahatonga anao handeha e! Tsy manino ary fa aleo manaraka e! Rado aloha ny anarako. Rado? Faly mahalala anao. Tsy manina ary fa afaka mijanona indray aho miresaka aminao. Aleo foanako ny fotoana tokony hovonjeko. Tsy nanery anao ange aho fa afaka mandeha ianao e. Afaka atao amin'ny fotoana manaraka ny resatsika raha tsy mampaninona anao. Tsy manery ahy ianao ka. Fa safidiko ny hijanona sady te hanala ny alahelo rehetra ato anatiko aho. Eny fa na dia tsy fantatro aza ianao dia tsy mampaninona ahy izany. Rehefa milatsaka fotsiny ny ranomaso nangoniko hatry ny ela izay dia ampy ahy izay. Hiresaka amiko izany ianao? Ie. Hiresaka aminao ary hilaza manjo ho ahy sy ny ainako ankehitriny. Hein? Dia inona ny tantarain'i Nse? Dia ny nataon'i Se rehetra azy. Alahelony tena alahelony. Naneren'i Se azy tamin'i Se izany mamy izany ka nahatonga azy nitoe-jaza. Sy ny tenin'i Se hoe alao io zaza io hoe niampy ny tenin-dreniny nitady hanolo-bady azy. A, a, hanolo-bady azy? Izany e! Fa ahoana? Ho fiarovana ny voninahiny hono sy hanakonana ny fahafaham-barakany. Ny voninahitry ny reniny no arovana satria diakona hono izy. Zay indray ny ramatoa sy ny voninahitra. Dia ny fitiavan-janaka no atao sorona. Hein ka, iza hono ry se no tadiavin-dreniny ho vadiny? Nambarany an'i se ve? Zany Andry mipetraka ao aminy izany hono ry se a! I Andry? Angaha? Anadahany anie ry se ty izany e! Eny e, efa nohazavainy fa tsy anadahany izany hono iny fa mipetraka ao aminy fotsiny. Eny e, na dia mipetraka ao aminy fotsiny aza dia taizan-dreniny hono. Hay, hay dia nanaiky an'izany ve hono ry se ty izy? Araka ny nambarany aloha ry se dia tsy nanaiky izy fa nefa ny firesany dia ohatry ny hitako hoe feno fisalasalana izany izy ary mitady hanaiky a! Ka maninona moa ry se raha toa ka mba ahodin'i se ny lohany sao izy mba mety a! Dia se no manambady azy? Ahoana tsara hoe ry se e? Izany hoa e! Tsy hanan-tsafidy intsony nge izy e! Se koa mahalala ny tantarany rahateo. Dia hanararaotra ny tsy fananany safidy aza izany am'se e! Dia terena ho masaka toy ny voalobo-jaza ihany koa izany ny fitiavany e! Tsy izany ange ry se fa raha mba se no manambady azy dia mahalala ny zanako ihany aho e! Na dia tsy ampahafantarin'i se azy aza fa za no rainy. Dia am'se ary ve? Hanaiky ho vadiko i Harisoa. Eny e, tena ekeko aloha fa zay no antony hitadiavako an'ity Harisoa an'i Se ity e. Ee. Kanjo i Se moa no namoaka azy. Fa raha tsy zanak'i Se aloha fa zanak'olon-kafa an! Dia tsy nanao an'izao velively aho. Ka tsy misy mangataka voatemaina ry Se a! Ary tsy misy mangidy tsy andraman'izany fa ataovy aloha e! Mba karakarao ry se fa tsy tiako ho taizan'olon-kafa ny zanako a! Se no mba mahalala an'izany. Mba avoty ary soa ary jereo zarain-janany ry se a! Raha migadra anie ary se. Neny sy Andry ô! Afaka mba miresaka aminareo ve aho fa misy vaovao ambarako anareo? Ah! Nanaiky ny fangatahako azy ho vady ihany angamba i Harisoa ka anio no hanambarany azy amin'ny fomba ofisialy. Fa misy vaovao lehibe ambaranao anay nga anaka ny dodona ery izato ianao? Ka tsy maintsy vaovao lehibe ry neny matoa tsika mianaka mihitsy no miaraka nantsoiny a! Ka eto ary anaka izato teninao a! Humm. Rehefa nandinika sy nieritreritra ary ny neny sy Andry dia vonona ny hanambady aho. Hanambady? Tsara izany anaka a! Ho aiza ny hafaliako e! Nanaiky ny fangatahako ihany ianao. Koa rahoviana no tianareo hanatanterahana izany fanambadianareo izany? Ee, ka miankina amin'i Harisoa ihany io ry neny a! Rahoviana ry Harisoa a? Alohan'ny hamalianao anaka dia hanontany anao aho hoe tena sitraponao tokoa ve sa tahotra ny ho afa-baraka ahy sy hahafa-boninahitra ahy no nanaovanao sorona ny fitiavanao? Eny tokoa ary Harisoa. Aa, aleo hazavaina dieny izao sao dia efa samy tafiditra ao anaty tokantrano vao samy hiteny hoe noterena aho ny hanambady rehefa raikitra ny ady. Ohoka aloha a! Hum, tsy mifankahazo anie izany resatsika izany e! Moa ve za efa nanambara anaran'olona haka vady ahy sy hankasitrahako ho vady? Fa ahoana ary izany ianao izany anaka? Fa angaha tsy Andry no ekenao ho vady? Hum, diso ange nareo ry Neny e! Tsy i Andry velively no ho vadiko fa olon-kafa mihitsy. An? Ahoana tsara hoe ity lazainao anaka? Iza? Hum! Sao dia hery mampanala ny zanakao? Tsy manaiky aho ary ariako tsy zanako ianao raha iny no entinao eto anatrehako an! Hum! Ka hono hoa ry Neny? Ianao moa no hanambady sa za? Moa ve tsy tokony hanana ny safidiko aho sa izay tsy maintsy sitraponao no tanterahina? Hum! Efa tanteraka ange izao ny sitraponao e! Hanambady aho amin'izay ianao tsy afa-baraka no tsy maty voninahitra. Hum! Nareo mantsy malaza ho matim-boninahitra loatra ko! Marina ny azy ry Neny a! Eny e! Marina ny anao ry Harisoa a! Ianao no hanambady fa tsy izahay velively. Ka ianao no tompon-tsafidy. Ka torohevitra fotsiny ny ahy ry Harisoa hoe mahaiza misafidy tsara. Humm. Misaotra anao ry Andry ny amin'ny torohevitrao a. Efa anay nisafidy aho matoa tonga manambara izany eto anatrehanareo. Ary matokia ihany nareo fa tsy hanenenako velively izany ho vadiko izany. Ary miomàna nareo fa rahampitso izy sy ny ray aman-dreniny no avy eto a. Dia ahoana izany ry Andry? Aa! Dia ahoana moa izany ry Neny fa dia hanamaty izy araka ny nambarany teo? Mpanatanteraka ny anjarantsika. Mpitantana azy hatreny ambony alitara koa. Ry Andry. Iarisoa. Aza malahelo ry Andry fa anjara toerana lehibe no efa nasiako anao tato am-poko a. Anadahiko ianao. Tsia ry Arisoa a! Aza manana ahy any amiko ianao. Tsapako tokoa nge ry Arisoa fa sarotra aminao ny hamadika ny fitiavana anadahy ho fitiavan'olon-droa e. Tsy izany ange ry Andry fa ataoko ahoana ny fanaiky ny fangatahanao. Nefa tsika araka ny fahalalan'ny fiarahamonina dia mpianadana dia hanaporofo toy inona aza? Ny fahoana ary Harisoa? Hoe ahoana izay ry Andry? Moa ve sitraponao ny hanambady sa dia noho ny tahotra ny ho afa-baraka sa asa noho ny tahotra ny ho very voninahitra? Ary tsy haiko koa na hoe noho ny tahotra ny neny? Humm. Tsy izany velively no nahatonga ho tapa-kevitry ny hanambady ry Andry fa. Fa inona e? Henoinao tsara ny resaka nifanaovako tamin'i Rado. Fa Rado angaha moa ny anarany? Ie, Rado ny anarany. Manao ahoana i Harisoa? Ary tonga aloha be ianao izany an? Manao ahoana Rado? Tonga aloha tokoa fa tsy te hirotoroto. Sady ianao koa niteny fa hilaza vaovao lehibe amiko. Ary ianao izany ange tena liam-baovao ry Harisoa e! Ka inona aloha no sotroinao e? Aleo aloha angamba ry Rado ranom-boankazo ihany raha mety a. Miandry kely vetivety ary ianao fa andeha hanafatra an. Hum. Manaotra moa izay sy Rado no efa nifankafantatra hatry ny ela be ko. Izany raha mba misy mihafahafa akory. Ah, izay ihany aho fa tafaverina ka. Ho tonga tsy ho ela eo ny sakafo dia izay no hanintsika. Misaotra. Ka inona Rado ny vaovao ambaranao ahy? Vaovao tokoa ry Harisoa a. Ka asa na ahoana ny fomba fandraisanao azy. Tsy izany ry Harisoa fa rehefa nanontany ny eritreritro aho ary rehefa namakafaka tsara dia Raiki-pitia aminao ny foko ary vonona ny hampakatra anao ho vadiko raha sitrakao. Rado, tia ahy ianao? Izany ho'a. Ary hampiakatra ho vady. Rado a! Sao diso fiantefa ny fitiavanao. Efa olona mitoe-jaza anie aho e! Ary fantatrao tsara izany. Humm. Sao dia tsy izany ara ny vaovao tokony ho teneninao amiko fa zavatra hafa. Efa fantatro daholo ange izany ry Harisoa e! Ary tsy diso fiantefa izany mihitsy ny fitiavako fa tena voapetraka tsara mihitsy dia any aminao izany. Ary izany mihitsy no vaovao ambarako anao e! Tsy misy afa-tsy izay! Ah, Rado ah! Sao dia tsy tokony zary izany? Sarotra inoana raha olona efa nitoe-jaza toa azy izao no ampiakarina ho vady. Ny zaza izay entiko anefa dia tsy zanakao akory. Fa inona Rato nanosika anao hitia ahy? Mba tiako ho fantatra loatra ka! Zao ry Harisoa a! Tsotra. Fotoana fohy no nahalalako anao sy ampy nahafantarako fa tovovavy tsotra ianao. be fitiavana ary mahay mizara izany fitiavana izany ao anatinao izany. Ny fahatsapako fa tsy sitraponao velively no nahatonga io zaza ao an-kibonao io fa mila mpanohana azy mpanampy ianao amin'ny fitaizana sy famelomana anazy. Rado, tena marina ve izany voalazanao rehetra izany sa sa za manofy e? Lazao ahy Rado ny tena marina. Tena marina izany ry Harisoa a! Izany nohenonao izany no izy. Tsy manonofy akory ianao ka ahoana? Ahoana ny valin-teninao? Rado, ho aiza ny hafaliako marina e? Tsy ho afa-baraka aho, indrindra fa anie. Ary inoako fa ho feno voninahitra ny mariazintsika. I Harisoa, Faly toa anao koa nge ny foko e! Rado, misaotra anao aho. Tsy resin'i Selahatra mihitsy ve Harisoa ny mba hihaona amiko e? Ny tena marina ry se dia tsy niresaka mihitsy aho. Ary? Aleo aloha mba hanana fotoana ny zavatra rehetra e! Sarotra ange izany e! Mila fenina aminy mihitsy fa mpinamana isika. Dia tsy afaka manatrika ny mariazin'i se akory izany aho? Hum, afaka ihany se raha toa ka manao solovolo dia somary manova endrika kely fotsiny e. Nefa anie izy ve moa hahatsikaritra an'i se ao anaty vahoaka be ao e. Hum, ahoana re izany e? Te hifona aminy mafy ary se a. Sa sa re alehako any an-tranony e? Aa, izay ataony se e! Nefa manoro hevitra ihany aho. Mbola maratra ange ry se ny fon'izy iny e! Maninona raha avela amin'izao aloha izy e? Rehefa ela ny ela ve tsy ho tiany eny ihany ny fony? Sao dia hanimba zavatra mantsy ny fandehanan'i se amiko. Tena marina aloha izany lazain'i se izany e! Rehefa any andro any volana tokoa tsy hihaona tampoka ihany ve izay e? Ary amin'ny fotoana izay mety hihaonanay no hanambarako aminy fa diso aho ka mifona aminao ry Harisoa. Hum, raha toa ny zanak'i se no mampanahy an'i se an, dia aza manahy se fa tsy maintsy ho tonga akeo ny hatratran'i se ny zanak'i se. Na dia tsy mahalala ary izy hoe I Se no rainy. Aoka ny reniny no hanambara izany amin'i Se raha sitrapony. Fa raha izaho, tsy hananako alalana izany ka. Misaotra ry Se na dia izany ihany aza. Inona moa izany ry Se no azoko atao fa dia mitsodrano anareo aho. Tsara tso-drano se dia ho tonga soa ny zaza. Misaotra ry se dia ho toy izany koa nge ny anareo sy Voahangy a! Iarisoa a! Efa voaomana daholo mihitsy ve ny hoenti-manana rehetra amin'ny mariazinao e? Tena mba jereo hoe ry Andry ilay lisitra nataontsika iny e! Sao dia mba misy dika iray any aminao fa ny ahy ange ka tsy hitako e! Fa atao inona anefa izany lisitra izany e? Ao anatin'izany daholo ry Andry ny zavatra tokony hovidiana sy tokony atao a! Ary ny anaran'ireo olona tokony hasaina. Tena tsy hitako izay nasiako ny ahy. Aa, andeha aloha jereo izany. Ndana jereo fa ho tadiavo kosa ny taratasy izay ilainao. Any ambony any amin'ny efitranoko aho raha toa ka misy ilanao ahy. I Hery? I Harisoa, afaka mba miresaka aminao vetivety fotsiny ve aho? Hum. Hiresaka amiko? Ie. Mandidy anao aho. Mandidy anao aho hivoaka ny vavahady nidiranao ry raha tsy te hetsoko manam-pahefana fa lazaiko fa mpamono olona ianao. Ah, resaka fohy fotsiny ange ry Harisoa e. Tsy mila ahy e. Mifona ry Harisoa a. Tena mifona. Hay. Maninona raha mba henoina kely fotsiny ahy e? Hum. Hery a! Dia ny mbola tsy mihetsika ny hatezerako a! Dia mandeha any ianao. Sa mbola hiteny amiko indray hoe esory io zaza io raha mbola te hiaraka amiko indray ianao? Hum. Koa raha mbola te hahazo ny famindram-poko ianao a! Dia ny lalanao no aoka hizoranao. Fa misy inona ato ry Harisoa no dia mivazavaza ohatran'izao ianao a? Misy mpangataka ao am-baravarana ao e! Tsy manana omena azy aho fa raha toa ka manana ianao dia omeo izy. Ary raha toa ka tsy mahalala tsy misy fa mbola miziriziry mangataka ihany dia etsoa polisy na manam-pahefana hafa fa tsy te hahita izay hiverenana eto am-baravarako eto intsony aho! Hery! Fa inona no ataon'lah eto? Dia sahan'lah ve ny maka aty? Andeha ry sefo efa henoko daholo ny vavan'ny anabavin'i se a! Aza misahirana akory miantso polisy fa aoka izao e! Hum! Tsara ho an'lah koa izay. Ny lalana hodiana asiana olona dia tandremo sao tra-pahavoazana any. Lehilahy mitonatonana. Lasa angaha izy tao ry Hery? Eh! Lasa. Fa inona hono no nalehany taty e? Hum! Hifona hono. Hifona? Zara fa tsy neny aza no nandray azy teo fa angamba dia maivana toy ny volom-borona iny. Fa hitanao ve ilay taratasy aloha e? Eh, hitako, ty. Ka inona amin'ireo no mbola tsy azo sy mbola tsy vita e? Eh, eto aty hoe e. Ireto e. Ry Andry, toa efa karazany vita daholo ny ankabeazany ka. Ie, ny akanjo sisa. Humm, fanandramana sisa no atao aminy. Ndry, ary inona ity mampisento anao? Hanambady ihany ary Andry a! Fahafaham-baraka ny heverina hisisy eo kanjo inoako fa amin'io andro iray io no feno voninahitra ny fianakaviana. Indrindra fa tsika telo mianaka. Angaha ianao koa ry Harisoa mba natahotra ny ho afa-baraka ihany e? An? Nahoana moa ry Andry? Zanaka diakona ange aho e! Ary ny tena natahorako mafy dia Neny no afa-baraka. Sady efa maty vady. Ngamba dia lazain'ny olona fa samy niaraka tsy nahay nitondra tena izahay mianaka. Tsy afa-baraka ange nareo e! Satria raha tsy teo Rado a, nitereko anao hanambady ahy. Marina e! Na dia hoe tsy ho tia ahy sy tsy hiray fandriana mandrakizay aza tsika. Ianao koa ry Andry dia efa mampiomehy ka! Ho terenao aho! Toa tsy hisy izany ka! Ary andao amin'izay aloha hampita sy handamina ny raharaha tsy vita e! Neny izay efa hiverina avy any am-pivoriana. Dia arahabaina manokana izy mivady amin'izao fety izao e! Dia mitsodrano anareo aho rankizy a! Ho tonga soa anie ny vahiny kely izay efa nandrasanareo sahady. Dia ho feno fifaliana sy fiadanana mandrakariva ny tokantranonareo. Dia misaotra indrindra anao ry Neny a! Ho to tokoa anie izany tsodrano izany. Ary aza manahy ianao fa ho tondraky ny fifaliana sy ny fiadanana tokoa ny tokantranonay. Rado, misaotra anao indrindra. Fa inona ry Harisoa ny isaoranao ahy? Fanindroany anio no nahenoako izany fisaoranao izany. Ka tsy maintsy misaotra ako. Nanavotra ny fiainanay sy Neny ianao. Nanavotra ny fiainanareo ahoana fa tsy azoko? Ie. Fony toe-jaza raha dia samy niady saina izay sy Neny. Natahotra ny afa-baraka. Na teo anatrehan'ny fiangonana izany na teo anatrehan'ny fiarahamonina. Kanjo feno voninahitra. Misaotra indrindra anaka. Soa tokoa ny vitanao taminay. Hery. Hery. Namako. Le namako. Fitiavako azy tsy higadra sy ho torian'ny olona no nanaovako an'izao. Aiza izy izay? Rado, fa inona no mahalasa saina anao? Ah, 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 tsy misy isaorana re ny amin'izany ah. Fitiavana no nanambadiako an'i Harisoa. Fitiavana. Fitiavana inoako hitoetra fa tsy handalo. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Tahotra ny ho afa-baraka. Tantara nosoratan'i Ravorombato Onilanto Arimamy. Novelomin'i. Ny Volatiana Rajoelisoa. Sofaniry. Falimanana. Aina Ranaivojaona. Ary Riambola Mitia. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Nana tontosa, maningotra. Tahotra ny ho afa-baraka. Mbola hitohy.